Ody ry Jirama, sao dia nisy nanao kidnapping re lahy, tsy heno tsy hitahita, heveriko fa lasa eny ampita, kay moa ilay motera no tsy mety vita. Misaotra anareo izahay fa tsy miasa intsony ny pyjama-nay, satria tsisy henatra izahay rehefa tapaka ny jironay. Vao omaly alina, faly ny fianakaviana hiaraka hisakafo. Pika tampoka maty ny jiro ka novidianay lafo. Rehefa taverina ny jiro, jerena ilay laoka, indrisy, toa nitsoaka. Tsy hay na lasan'ny nono na lasan'ny saka fa ny vary sisa no tsy nisy naka. Dia hitanareo ve fa rariny? Tapaka maraina iny, tapaka ny alina iny. Noho ny tsy fisian'ny laoka ny alina iny dia ny petit déjeuner no kasaina atao mafy tosika be. Oay, kay tapaka koa ny rano, tsisy vita na tas du thé. Dia ho aiza ny nanasa pepeta? Sa hoe hoentina eny Andekaleka? Any mantsy misy ilay barazy dia any izahay mianakavy hiditra garazy. Atody hono tsy miady amam-bato fa miomàna rehefa hitako elah dia torahako vato. Tonga ny faran'ny volana, ianareo tsy tara kosa, hanao relevé de compteur nefa ny jiro sy ny ranonareo tapaka isan'dera. Vao tonga ny facture, lafo be ka saika ho torana i Boris sy ry Arthur. Avy aiza moa ny fahaizanareo mi-compte? Plus tapaka plus ça augmente? Iza moa ilay comptable? Engavianay mba hanao carte sur table. Rehefa ho lafo ihany ny facture-nay dia aleo adadadadako ny jiro sy ny ranonay amin'izay tsy marary ny fonay. Rehefa tonga ny fandoavana facture ka ianao tsy mandoa, na tara andro iray io na tara andro roa. Salama e, jirama hanapaka compteur, hahaa oo, zéro ilay fandefera. Rehefa tsy handoa ianareo dia hoesorina ny compteur, rehefa mizizo dia hangalanay bulldozer. Tsara ihany koa fa velona ny mpanao labozia. Romanticité na any amin'ny chambre, salon sy an-dakozia. Tsisy miady ny mpivady satria ramose tsy afaka mibalady na ny alahady. Henoko fanao fiancé hono Telma sy Jirama, tsisy maharatsy an'izany ka. Oviana ny invitation mba hananararaotako ilay courant, ny lambako ho pasiako bien avant. Mifaneva ianareo mitovy flinina, mipitika tsara mitovy amin'ny pantalon slim. Mba ho toy ny lamban'akoho ô, tsy ho tapaka réseau, tsy ho tapaka jiro. Dia nareo ho lasa mpivady dia bonne chance et mes sincères condoléances satria mantsy nareo maty puissance. Ny atahorako tsy ho matotra ilay tokantrano satria tapaka foana ny jiro sy ny rano. Ny fiainana anefa mandroso fa ny antsika mandeha moramora misosososo. Nijaliana tamin'ny 2020, nijaliana tamin'ny 2021, dia 2022 no akaiza? Tonga ilay fiteny hoe tsy afaka makaiza fa mitaiza. Dia mangina amin'izay ny vava ry Sissi a, sao dia ny anagagazo ery, sady ny any tsy afaka manao sexy.